Manana, Itzke Isaiah, 9, 10, 11, om commune de Bemason Rito, si ara miasa amin'ny ny commune Mozio sy ny Escamo ihany koa. Mba afahana manolotra manolotanana ho an'ireo zelina na vavy io na lahy marina mariko etona aloha na vavy na lahy satria ny fahaizan'asa tanana tompoko dia hery fanohitra fanohitra ho an'ny tsirairay mba afahana mivelona dia noho izany indrindra mahatonga anay nanomana ny hoetsikio gratuit izy io maimaim-poana zay iarahany miasa tripartita moa zany ny fomba ilazany azy ny Escam ny Tenako noho ny zesy ny ary ny commune atao amin'io daty voalaza etsy ambony io 9 10 11 à l'occasion zany no ny antony ny fetin'ny vehivavy moa nararotana bebe kokoa an'izay zavatra zay ny antony dia tsotra hoe mila tolotanana malagasy mifanampy zany a ny tena antoko ny hoavy izay dia mizara ny azony atao aloha zany atreto a afoezaka dia ny fanomezana maimaim-poana formation azelina crocher rofia zay atolotra sy ny commune ary ny Escam orinina antsika io dia misy famelabelarana zay iarahana amin'ny professeur Marc Ramiarin-jatovo PDG ny Escam Madagascar zay tena efa tsisy tsy mahalala an'izany lehilahy zany amin'ny fahaizany manokana mamelabelatra mampianatra indrindrandrindra satria ny mpianatra an'izany Escam zany dia réputé dans le monde va tsy laza ny Eropa ray manontolo dia akabetsa fa betsaka ny mpianatra ny paritaka maneran-tany ary betsaka ihany koa ny mpianatra ny efa natsangana orinasa betsaka noho izany indrindra zany no iangaviana nangatahana fiara-miasa taminy moa dia nanaiky mpitiavana izy hanome famelabelara-kevitra ampianatra indrindraindrindra hoe hotry ny hoana inona ny fomba na metodologia amina resaka création d'emploi ny fomba tsotra kanefa azony rehetra atao a amin'ny fanangana orinasa dia izany mitondra anay zay natonga anay ireo a mametraka ny resaka crocher rafia aloha fiandohana ihany aloha io crocher rafia io fiandohana fa ny manetsa be mbola ho avy fa nefa na izany na izany dia efa ampy sady ho entin'ny olona manangana ny mamorona asa ho an'ny tenany.